Mbola ao ve nareo zanak'i Gasikara rehetra rehetra? Raikitra indray eto fa asikantsika ary a! Inona ary no tianareo henoina androany? Ah! Ny vaovaontsika androany dia mahakasika ny Ramose Onamako, Ramose Akamako. Fa tonga ny antero, aza atao zero zero. Ramose manala azy, mitapitapy feno ma- ha! Any ambadiky ny WC. Rendez-vous amina ramose ao am-pianarana izy mitsama Oh oh mama ohatrany hoe mpianaka mody fanina D'efa hariva kosa ramose mampianatra fitiavana ela be Sipasipako Zay tiako dia tiako dia ataoko bisous Sipasipako Na ratsy na tsara dia mahoro Tsabatsabako Zay tiako dia tiako dia ataoko bisous N'iza n'iza na ratsy na tsara fa sipasipako. Hum! Ao daholo ve le sipako rehetra rehetra? Iza avy ny sipako? Commentaire haingana ao anaty anao izay manaiky ny sipako rehetra rehetra. Nareo angaha tsy vantsika indray zany le hiran'ny tempo gaigy sy tifatifa. Hum! Ampihinana fihinanana chips kely aloha na izany ary. Hum! Mihinana ve nareo? Ohatrareo ary. Itony chips itony aloha dia alao za fa resaka fa tsy dia tsara hohanina isan'andro a. Antony dia satria tsy natoraly ny anaovan zareo orinasa anazy eo. Fa mba mihinana ny olona dia mikarepoka koa ny tena e. Raha nandika ny hiran'ny Tempo Gaigy tsika teo dia mahagaga fa hatramin'izay ka hatramin'izao dia ny io fiainana io dia tsy mety afaka mihitsy na ho an'ny tanora izany na ho an'ny mpianatra. Rehefa manomboka miala sakana eo ny tanora rehetrarehetra dia lasa kamo velona mianatra. Eto Madagasikara ihany nefa io an! Raha ny tokony ho izy anefa dia mbola manoro ihany aho ho an'ny tanora rehetrarehetra, ny ho avin'ny tanora dia miankina amin'ny fianarana. Tsy nisy olona tonga dia nahay hatrany an-kibon-dreny eo vao teraka tonga dia nahay fa mila fianarana. Mianatra dia mandalina dia mampihatra izay vao tafita. Fa ny amin'ny Malagasy a, mianatra ihany dia sady tsy mandalina, tsy mikaroka dia tsy tafita avy eo. Dia mimenomenona rehefa tonga ilay fotoana ilay fisedrana ny olana hoe fa inona dia ahoana dia za zany efa voaozona. Ianao ange ny fototry ny ho avinao e. Mora lany kely koa ilay chips. Tsisy raim-bava dia lany. Dia raha tokony ho izy ny tanora malagasy dieny mbola kely dia miezaka ihany, aza dia hoe variana taritaritin'ny namana, ny ankamaroan'ny namana rehetra rehetra dia olona alika daholo. Satria ilay fialonana no eo anatin'ny sain'ny namany dia tsy tiany ho tafita ianao an, dia mody adalaina eny. Ohatran'ny bandy izao dia hoe ndao tsika rangahy hirevy e! Dia samy manapaka manao coti quota cotisation eo ny bandy avy eo. Rehefa tsy manana dia menatra ny bandy akama dia mody dokafan'ny bandy akama eo dia avy eo mody mandoa vola resaka revy. Izany ange ratsy e! Any amin'ny tany mandroso misy revy, misy toerana fohana sigara, fanaovana fivoahana amin'ny alina mandeha mamonjy boite ireny. Fa kosa ny olona dia mahalala ny hoe ferana ilay izy. Tsy ataon-dry zareo ambanin-javatra ny fianarana sy ny ho avy. Dia mila mandinika ny tanora malagasy. Ary ilay hoe ray aman-dreny. Le manodikodina zanakin'ny le tovovavy rehetra rehetra iny hoe te ho ahay koa le sipa de i de manaiky côté le patron le mpampianatra, diso ihany koa nge le ray aman-dreniny fa ireny de fanararaotana daholo ary tsy maintsy ijinjana fafiny ihany koa le ray aman-dreny avy eo. Sipasipako, zay tiako de tiako de ataoko bisous. Marina fa ilay sipasipa dia tiana atao bisous bisous dia atao orokorohana dia tsy eo amin'ilay bisous bisous ihany an, fa midina ary amin'ny nono dia midina amin'ny kibo dia midina ary amin'ny vodiny efa rano. Tsara aloha ilay izy e, tsisy maharatsy an'izany e, fa kosa ny mampalahelo sady mahamenatra dia ny tanora malagasy tsy mba mandinika aloha izay vao manatanteraka. Ekena aloha fa hoe ny vehivavy aloha voa- matetika voadona le izy e, voafitaka noho le lainga. Fa ny mbola atoroko an, hohanina ihany ity aloha. Ny atoroko ho an'ny tovovavy malagasy an, raha ohatra ka mbo hoe mbola manao sipa ndry ka mbola mpianatra indrisy le bandy miaraka amindry de aza eritreretina hoe tena izy le izy. Mbola bandy manalaza iny, fomba ahoana akia ny iarahany amindry ato alainy matotra ho vady ndry? Lery ara mbola tsisy asako, ireny vola omeny andry ireny anie vola angalarina e, ividian'ny nenin-dry zareo eny zany anie lah mividy charbon. Raha tokony 2000 ny vidin'ny charbon dia ahenany ataony 1500. Asainy neniny mandeha mividy laoka ihany koa lery, hoe raha tokony 1000 ny vidin'ny laoka dia ataony 500. Dia iny ny angonongonony eo dia iny no mody ameny an-dry aty ky piso a! Misy lehilahy miasa ve? Misy bandy gasy miasa ve? Raha ohatra ka hoe mbola any amin'ny CEG sy any amin'ny lycée, mino aho fa tsy misy. Any amin'ny tany mandroso nefa ry zareo rehefa manomboka miakatra any amin'ny lycée ny tanora dia sady miasa manao asa an-tselika no manao no no mianatra. Ary indrindra fa rehefa any amin'ny université ry zareo dia manana fotoana malalaka be sady miasa no manofa trano mitokana ary mbola afaka mipetra-drery. Dia raha ny tokony ho izy dia mila menatra ny ray aman-dreny ihany koa. Efa nidona poto daholo ny ray aman-dreny rehetra rehetra. Dia maninona no tsy mba milaza mazava ny zanany ny lalana tokony alehany sy ny lalana tokony hizorany. Manana adidy ange ny ray aman-dreny amin'izany e. Rehefa tafita ny zana- ny ray aman-dreny, ny zanaka dia mahazo mahazo tombontsoa, mahazo doka fiarahamonina ny ray aman-dreny. Fa rehefa latsaka any an-kady ny ankizy an, dia eo koa midonam-potoa koa ange ianareo ray aman-dreny e. Dia raha ny tokony ho izy izany dia miaraka miasa ny ray aman-dreny sy ny zanaka manao izay hahatafitana azy dia mba tsara ange izany e. Tsara ange ry zareo manana hoe taranaka tafita, taranaka reharehan'ny fiarahamonina, reharehan'ny firenena e. Amin'izay koa tsisy mala- tsika malagasy mba tsy misy intsony ny mahantra satria io tsy fahalalantsika io no mampatonga antsika latsaka anaty lavaka. Ny ankamaroan'ny hira mpanakanto dia matetika dia misy lesona daholo ry zareo. Indrindra fa ny hiran'ny olona taloha. Tena tsara le sady manga feo no manintona be. Ny hira ankehitriny misy ihany koa ny lesona rehetrarehetra fa na izany na izany an, misy ihany aloha le hira loatra mamelitika be le sasany fa samy manana ny mahafinaritra anazy ny olona rehetrarehetra. Fa ny ankamaroan'ny hira dia misy lesona daholo. Dia andao mba handray lesona isika rehetrarehetra mba hialana amin'ilay loza e. Fianarana ange ny fiainana e. Fianarana ny fiainana. Dia amin'izay koa isika rehetrarehetra mba hoe samy tafita daholo dia mba tsara ilay izy. Dia inona koa izany ny hiran'i Tifatifa mba tianareo henoina koa ary eo? Betsaka aloha le hiran'ny zareo le, kalo hoe inona indray moa le hira le anakiray le, be dia be le hiran'ny zareo fa ny ankamaroany koa moa hira efa elaela le izy dia tsy tadidiko. Kalo fa enregistreko le izy an dia ho alefantsika alefako eto aminareo eto ihany. Ho alefako eto aminareo ato ihany ilay izy an dia amin'izay mba samy maheno antsika satria mino koa aho fa ny tanora malagasy ankehitriny dia tsy dia mahalala ny hiran'ny tifatifa taloha. Any amin'ny youtube any, ny any youtube any misy betsabetsaka ihany koa fa efa ela koa ilay izy, efa taona maro. Fa kosa misy dikany daholo ilay izy. Dia zay. Ho anareo izay manana fanontaniana dia apetraho amin'ny commentaire eo ny fanontanianareo. Ohatra hoe inona indray ohatra no tianareo jerena amin'ny resaka vidéo. Hifosa resaka olona any ivelany indray tsika ireo mpanakanto be dia be. Ho anareo izay ohatra hoe manana fanontaniana tiana. Raha ohatra hoe manana vidéo na sary ohatra tiana apetraka any amin'ny TikTok na Instagram na na alefa any amin'ny site web dia apetraho aty aminahy fa ho partager-ko any ny momba anareo sy ny rehetra rehetra. Dia izay. Zay zareo an. Mankasitraka anareo rehetra rehetra nanaraka vidéo antsika hatramin'ny farany an. Dia misaotra anareo ihany koa nanaraka ny vidéo antsika ato amin'ny YouTube sy ato amin'ny Facebook. Lany sa tsy lany ity zavatra ity? Mbola tsy lany a. Na izany na tsy izany ary tsy maintsy ampiana zavatra ihany izany ato anaty kibo fa tsy voatery hoe ianareo ihany fa tsy moramora ange ny fiainana e. Mba ampiana zavatra ihany ato anaty kibo. Ny vola moa izany, ny vary efa manomboka mihalafo ihany koa dia tsy maintsy mba itony zavajavatra kely fatin-kanina itony mba atao mameno kibo e. Dia izay ry zareo a, mankasitraka anareo rehetra nanaraka vidéo antsika hatramin'ny farany dia manam-peo indray ary ô. Bye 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 bye.